Ny commune ambanivohitra Mahitsy dia misy fokontany 70 manana mponina miisa 8 sy 5 alina. Misy 8 sy 1 alina ny mponina eto amin'ny renivohitry ny commune ary tanora no maro anisa. Ny ben'ny tanàna ao Mahitsy rakotaromanana Ambolatiana Elvis dia nanio fankasitrahana ny fitondrana tamin'ny fahavitan'ny kianja manara-penitra eo amin'ny sarin'ny tsira kotorson. Raha ny tombony aloha dia efa iraha mahita fa niteraka fampandrosoana ny fisiny ny zavatra toy itony satria voalohany indrindra manafoana ny fidoroana ny zava-mahadomelona na ny manam-poana ataon'ny tanora ny fisiny kianja manara-penitra toy itony. Efa andalam-pahavitana ihany koa ny boro manara-penitra eto Mahitsy, efa kely sisa dia ho vita saotra sy mankatsitaka ny fitondram-panjakana iray manontolo a izay tarihan'ny fotoana na Rajoelina ny tenako a dia izay misolotena ny vahoaka eto amin'ny kominina Mahitsy sy misolotena ny reto meranamana izay atao anatin'ny atao hoe fikambana ny ben'ny tanàna atao anatin'ny analamanga.